Toetrany ny hetsika izay tanterahan'ny fikambanan'ny mpanao gazety eo anatrehan'ny fampidirana Amponja. Ireo mpanao gazety mirahalahy dia nitalen'ny famoahana sy ny mpanao gazety iray eo anivon'ny Madagascar Matin mandra-pahevoaka ny didim-pitsarana moa no anatanterahana izany hetsika izany. Raha ny fanapahan-kevitry ny sindika sy ny fikambanan'ny mpanao gazety dia tsy hisy intsony ny famoahana ny vaovao-mpanjakana. Ny vaovaon'ny olona no tsika amin'ny ankapobeny. Raha miresaka tsika eo anatin'ny vaovao dia miresaka ny asa fanaovan-gazety sy ny manodidina izao zavatra mitrango izao no tena ataontsika isaorana antsika rehetrarehetra izay efa nataontsika hatramin'ny omaly ho fanehoana izany firaisan-kina izany. Ny vaovao-mpanjakana rehetra dia ho atsahatritsika mihitsy mba ho fanehoantsika ny firaisan-kina antsika amin'ny namantsika. Io no tatitra nataon'izy ireo teny amin'ny Mongote Andrefanambojanaary ny tolakandro teo. Voalaza moa fa mbola mitohy hatrany ny zavatra miatra amin'ny mpanao gazety ankehitriny. Misy fanampina fanazavana ahafantarantsika hoe mitohy le reprise izany amin'ny endrika maro isan-karazany izay tsara ihany ahafantarantsika an'izay. Ohatra iray izay notanterina tamin'ny tsy fionana tamin'ny mpampalala vaovao ity nitrangana azy ny La Gazette de la Grande Île. Nitorina indray izao La Gazette de la Grande Île nahazo taratasy avy any amin'ny Direction Générale any Impôts manao redressement fiscal ny société anay ka omaly 1,5 milliard zay ny redressement fiscal ary ny mahagaga dia izao hoe mifanojo amintsika nidina mifanoko tao Ambatonakanga sy nidina tery amin'ny Stella tery Ambojatovo nanaterana an'ilay. Ito ny hetsika fanehoana firaisan-kina ataon'ny mpanao gazety ka raha pitso amin'ny 10 indray no ifampitoana eny amin'ny Bon Accueil Ambatonakanga.